Ry havana malala, am-pifaliana no azontsika mihaona toy izao. Azontsika indray mandre ny Tenin'Andriamanitra. Azontsika mandray ny sakafom-panahintsika koa avy amin'ny Tenin'Andriamanitra izany amin'izao fotoana ankatoky ny Krismasy izao. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alatsinainy 23 Desambra 2024, Ibanjinantsika no hevitra hoe Manery tena ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza eny ame voninahitra an'Andriamanitra isika. Mihirà firam-baovao an'i Jehovah, fa efa nanao fahagagana Izy, ny tanany ankavanana sy ny sandriny masina nahavitany famonjena. Jehovah efa nampahafantatra ny famonjeny, teo imason'ny Jentilisa no nanehoany ny fahamarinany. Efa nahatsiaro ny famindram-pony sy ny fahamarinany tamin'ny taranak'Israely Izy, efa nahita ny famonjen'Andriamanitsika amin'ny vazan-tany rehetra. Mihobia an'i Jehovah, ry tany rehetra, velomy ny hoby ka mihirà. Amen. Vahoaka sesehena no miara-paly izao, mivety ny antema dia hira vaovao, injao ny fiderana manakoako ery. Maneho fanajana ho an'ilay Mesia. Mizary faly ny ony, misaotra ao am-po. Fa afaka ianao, efa vonjena tokoa. Jereo anjely ihany no faly ao am-po, ny mpino eto an-tany miravo avokoa, fa indro ny Mpamonjy, Mpanjaka be fitia. Mietry an-tranon'omby hamonjy ny mania. Mijaly faly ny omby, misaora ao am-po. Fa afaka ianao, efa vonjena tokoa. Afaka ianao, teraka ny Tompo tia, resy ny ravinao. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra be voninahitra Ianao, sady be fanetren-tena, koa mendrika Anao Tompo ny saotra, ny dera ary ny laza, eny ny voninahitry ny Anaranao Masina, satria Andriamanitra Tsitoha Ianao. Tompo o, mpanota izahay, koa noho ny fahotanay dia mamindrà fo aminay. Sasao madio izay mba afa-keloka, ary diovy izay mba afa-pahotana. Fenoy ny Fananao Masina izahay, raha nandray ny Teninao, izay mofon'aina ho anay, Sakafom-panahy ho anay, aizanay manetry tena ho fanompoana Anao. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity dia hitanao amin'ny Filazantsara araka an'i Lioka. Lioka toko fahasivy dia andininy faha-46 ka hatramin'ny faha-50. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Dia nisy fisainana niseho tao am-pony ny amin'izay ho lehibe ao aminy. Ary Jesoa nahalala ny fisainan'ny fony, dia nandray zaza anankiray ka nametraka azy teo anoloany. Ary hoy Izy tamin'ireo, Na zovy na zovy mandray io zaza io noho ny anarako, dia mandray Ahy. Ary na zovy na zovy mandray Ahy, dia mandray izay naniraka Ahy. Fa izay kely indrindra ao aminareo rehetra dia izy no lehibe. Ary Jaona namaly ka nanao hoe, Tompoko, izahay nahita anankiray namoaka demonia tamin'ny anaranao, ka noraranay izy, satria tsy manaraka antsika. Fa hoy Jesosy taminy, Aza raràna, fa izay tsy manohatra anareo dia momba anareo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana, dia ilay fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika, ilay teraka ho antsika, tonga nofo tahaka antsika. Nofonaina ho antsika anio ry havana, ka nandrenesintsika teo Filazantsara araka an'i Lioka toko fahasivy, ny andininy faha-46 ka hatramin'ny faha-50, dia manambara antsika ny amin'ny hevitra asehony, ny amin'ny hoe izay te ho lehibe any amin'ny fanjakan'ny lanitra, izany niteraka ady hevitra tamin'ireo Apôstôly. Rehefa ho tonga izany, ka iza lehibe any amin'ny fanjakan'ny lanitra araka ny fampianaran'i Jesoa Kristy, dia asehony eto ry havana. Dia izao, izay manetry tena. Izay manetry tena, izany no lehibe ao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Nampiady hevitra tokoa izany ry havana, nanoloana ny zavatra niseho teo amin'ireo Apôstôly. Kanefa dia izay ny valin-tenin'i Jesoa Kristy dia hoy ny teny, Ary hoy Izy tamin'ireo, Na zovy na zovy mandray io zaza io no nianarako dia mandray Ahy, ary na zovy na zovy no mandray Ahy dia mandray izay naniraka Ahy, fa izay kely indrindra eo aminareo rehetra dia izy no lehibe. Ny hevitr'izany ry havana malala dia izao, izay mety hanery tena hanao ny raharaha heverin'ny sasany ho tsy mihaja sy asa ambany, nefa asa mason'ny madinika sy ny malemy mbamin'ireo izay heverin'ny olona ho tsinontsinona sy voahilikilika, ny mpiara-belona, dia izy no lehibe. Ary izay tia azy ireny fatratra dia mandray an'i Kristy. Nohamafisin'i Jesoa izany ry havana tamin'ny mpianatra taty aoriana, ka nolazainy fa lehibe indrindra eo aminareo hoy Izy dia ho tahaka ny zandriny indrindra, ary izay manapaka dia ho tahaka ny mpanompo. Jesoa mihitsy no naka izany toetra maha mpanompo izany. Ary zava-dehibe ry havana, ny aizantsika manahaka an'i Jesoa Kristy ny amin'ity fanetren-teny ity. Fa ny faharoa ambaran'ny Tenin'Andriamanitra eto koa dia ny hoe, izay teo lehibe any amin'ny fanjakan'ny lanitra, ny amin'ny hevitra faharoa amin'ny Tenin'Andriamanitra eto ry havana dia izao, izay mahay miara-miasa amin'ny hafa. Izay mahay miara-miasa amin'ny hafa. Tsy mety amintsika kristiana ny mihevitra fa tsy misy afa-tsy isika, na izay mpikambana ao amintsika, na izay miray fiangonana amintsika ihany no afaka hampandroso ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy mety ny mihevi-tena ho manana ny marina ka manakana na mandrava ny asan'ny hafa. Raha azontsika aseho ny mahadiso azy dia efa ho azo atao izany, nefa tokony atao am-piheverana sy am-pitiavana. Mora ry havana ny mijery ny sombin-kazo izay eo amin'ny mason'ny sasany, fa sarotra ny mahita ny eo amin'ny tena. Fa hoy Jesosy taminy, Fa izay tsy manohatra anareo dia momba anareo. Saino indray izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay, izay milaza ny amin'izay te ho lehibe any amin'ny fanjakanao Andriamanitra, dia izay manery tena sy izay mahay miara-miasa amin'ny hafa. Tompo o, vavaka aminao izahay ho an'ny firenenay. Vonjeo ny firenenay. Hiasa mahery ny Fananao Masina ho amin'ny Malagasy rehetra, hananany fahatsiarovan-tena hahazoana mampandroso izany amin'ny lafiny rehetra. Matoky Anao izay Andriamanitra o, dia aperaka feno am-pelatananao izany. Mivavaka aminao izay Tompo an'ireo tsy salama, mba hitombo fahasalamana, hanatsotra ny tananao Anao hanala ny eritrretina rehetra, ny tontolon'ny fahasalamana, hahazoana manatsara ka handraisana ireny marary koa eo ambany fitantananao. Tompo ô, ampinoninao ireo mana-manjo, tohananao ireo marefo zokiolona sy ireo sahirana, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, fikasanay, ny fianarana, ny vavakay, dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, ary nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Hampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hananitra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamehy anao ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.